Mbola misaotra anao hatrany ny tompo lasy tompoko vavy miara-dalana aminay atao amin'ny fahitalavitra TV amin'izao alina valo ambin'ny folo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo izao. Atolotra antsika ny Rahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra hetintsika manomboka ny fotoana dia ny akon'ny coronavirus hitrany iraindray no lavon'nyity aretina ity izay avy any fianarantsomo ny fiaviany izany olona maty izany. Atreto izany dia 5 no lavon'nyity aretina ity. Raha makasika ny tranga vaovao dia nahitana 28 indray ny olona voadily omaly mitondra ity tsimokaretina ity ka ny 56 amin'ireo dia eto amin'ny faritra Analamanga avoko ny ampienina kosa alay antsoina hoe forma grave. Tatitra ny vaovao ny professeura Volontina Anta. Nisy ny lavon'ity valana aretina COVID-19 tany Fianarantsoa marary ndraisina tanana tao amin'ny CHU Andrainjato. 5 izany hatreto ny fitambaran'ireo olona izay lavo ny divalana aretina COVID-19 ity. Reto mpiandohana koa dia efa mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana izay namony ainy ny tenanay tompoko. Mitombo enina ny forme grave. Nisan'ny sitrana soma tsara kosa dia 23 ary nisan'ny tranga vaovao dia 28. Ny fitambaran'ny testa PCR vita hatramin'ny malifa 7 jolay 2020 dia miisa 1,760,000. Ao anatin'izay vaovao izay hatrany dia fotoanany tokony hisian'ny firaisankina izao fotoana ihany koa tokony hametrahana ny mangarahara amin'ny fitantanana ny valana aretina COVID-19 araka ny nambaran'ny mpandrindra nasionaly ny atoko HVM. Nisy tafafohy nataony omaly tamin'ny mpanao gazety mahakasika indrindra izay. Zay ny efa nitenenanay foana zany hoe mety misy ny antony ara-bola ve nefa magaka ihany hoe alao a io le fitsirihana natao betsaka raha mijery chiffre fotsiny ianao zao raha ataoko hoe mikajikajy an'izy ianao isakiny me mitombo zany ny fitsirihana dia hita fa mibetsaka ny olona marary. Naninona zany tsy vitantsika taloha fanjakana ny tokony hamaly an'izany ary tokony zay ny le mangarary tsy voatery hoe ilazao aminay le ariary raha zay zany. Fa naniana zany tsika tsy nanao an'izay politika zay taloha hoe andao a tsiriany fa miandry inona isika. Naninona isika ny tsy tonga dia nametraka vola ho an'irenyilay zay zao ny fanakianana ataony HVM hoe maninona kay mbola apetraka ohatrany fiandry ny vola fa maninona raha misy zavatra natao meloa satria isika kosa raha azo lazainy zany a efa nanana fotoana maharitraritra ihany raha iverintsika tany amin'ny desambra nefa hita fa nikorotana io nyzao tontolo zao tamin'io a teto amintsika mateo marsa niditra teo eo telo marary sy zao zao a misy ny fahasarotana satria zao tontolo zao no voatona amin'ilay izy fa aiza ary zany eo ny lan'ilay mangarahary fitenenana an'izany ve nieritreretina fa tsy mijery ny tombontsoa ambe sy maro fa tombontsoa ara-politika iny moa ny tombontsoa ara-politika ny HVM amin'izany fa ohatra ny rehetrarehetra mijery mamaky io hoe vakina fotsiny io hoe fa aiza ary zany aizany firikay ny atoko hoe ny fitaovana nafarantsika nitatin'ireo vola fanampian'ireo zany endaviny olona fa tsy mitady andao hiary tantana amin'io e dia zany ny tokony hivoaka amin'izao fotoana izao akoatra an'le hoe zay dia efa hatramin'ny voalohany ny tenin'izay za dia mametraka foana hoe ianareo mpanao gazety a dia miasa ao anatin'ny fanajana ny asanareo a mampampanao gazety maty anina anareo. Aloha mpanao gazety iteniny anao fanadiadiana eny amin'ny fiarahamonina sinsinseny ampiakatra an'izay mba ho raisin'ny fitondram-panjakana tsy ho vita amin'ny fitondram-panjakana irery ny afantatra any amin'ity elakelatrano rehetrarehetra ity atoko hoe fanampiana lehibe zay a ary hevitra fototra mihitsy aminay fa zay a dia mametraka hoe raha olona kosa ndea aneritsao zavatra tsy marina hoentina amina tanjona hafa zay zavatra hafa zay. Fa telo amin'ilay hoe raha vao maneho hevitra ianao zany amin'ny lafin'izay zavatra zay ve dia atao zany fa fanakorotana ny zany satria raha ny namanay namantsika satria minisitrareo teo aloha izy hoe maneho hevitra momba ny fitantanana an'io COVID amin'izao fotoana izao io na ny fitananam-ponja olona fahiteran'izao tontolo izao ne zany e zany ve ny atao hoe complot zany ve ny atao hoe manelingelina ny anina fa zay ve zany ny finosin'ilay état d'urgence sanitaire tsy dia mitovy hevitra amin'izany zay.
Fa ho fanoanana an'i Madagasikara amin'ny ity ady amin'ny coronavirus ity dia anitondra ny anjara birikiny amin'ny fanoanana an'i Madagasikara amin'izao ady izao ny Sumitomo Corporation izay isan'ny orinasa mampiasa vola betsaka ao Ambatovy mitatitra ny vaovao vola ravoavy sy tsiry rakotoason. Na dia nampetoana mandritra ny fotoana voafetra izany fitrandrahana nikel sy kobalta ao Ambatovy dia efa miezaka ny orinasa amerina farak'izay aingana ny asan'izy ireo miaraka amin'ny fiaramiasa amin'ny fitondrana malagasy. Anisany navohitra an'Andriamatoa Higuchi Ishiro masevohan'i Japon eto Madagasikara izany nandritra ny lanonana fanolorana fitaovana teny amin'ny CCO Ivato. Nampatsahivony masevohan'i Japon fa namorinasa mivantana na tsy mivantana miisa 5,000 ny fisokafana Ambatovy ary malagasy avokoa ny 4,000 ireo sitraka izany. Nanatatosa asa sosialy maro ihany koa ny orinasa tafiditra indrindra amin'izany sy ho famaliana ny filana amin'ny fiarovan'ireo mpitsabo. Dia nisy ny fanomezana izay natolotry ny Sumitomo Corporation izay mampiasa vola betsaka indrindra ao Ambatovy. Nahitana masika ho an'ny mpitsabo misy 5,000 ary testa 57,000 ho an'ny CHU Joseph Raseta Befelatanana, hôpitaly manara-penitra Andohatapenaka ary ny CHU Anosiala izany. Teo ihany koa ny masika ho an'ny mpitsabo misy 3,000 testa 57,000 ary aron'akanjo fiarovana misy 100 ho an'ny fitoeram-pibaikoana distrikan'ny Moramanga. Mitetsina 3,700 dolara izany hoe 8,700 tapitrisa ariary eo izany fanampiana izany. Hoe tsy Ambatovy lampiateroko isika amin'n'ity vaovao manaraka ity makasika izay resaka COVID-19 izay hatrany. Mitondra ny anjara birikiny amin'ny fanentanana ny olona amin'ny ady amin'ny COVID-19 i Christian Kely, mpilalao tao amin'ny ekipa pirenena malagasy fahiny eo amin'ny sehatry ny baolina kitra tamin'ny fotoanandro ny Scorpion de Madagasikara izay mila ravinahitra any Frantsa moa ny tenany ary tafahitsoka eto Madagasikara amin'izao confinement izao. Fanadiadiana avy hatrany. Izy no Kristian Rakotoarimanana fantatry ny rehetra amin'ny hoe Christian Kely, mpilalao baolina kitra tao anatin'ny ekipa pirenena malagasy Scorpion de Madagasikara tany amin'ny taona 1970 ka hatramin'ny taona 2020 tany hoany. Niala teto Madagasikara izy ary nilalao tato Seychelles mialohan'ny nondranany tany Frantsa. Ny taona 2020 izy no nijanona tsy nilalao intsony ary niofana ho mpanazatra izay nahazoany maripahaizana. Tafahitsoka eto Madagasikara izy nanomboka ny volana Febroary 2020 noho ny COVID-19. Niniko natao mihitsy ilay izy hoe tatia finanao confinement satria ty mba ny vony fianakaviana sy namany dia atreto zany aloha tena mivoka tanteraka mihitsy izy satria aloha rana ny teny filoham-pirenena mba hahafahana kokoa zany mifiny déconfinement faranzerakina dia mila manaraka ny teny président. Zay zao eto mampiasa n'ity fanasana tanàna ity mba hahafahana manampy an'ilay fiarahamonina satria ny loty aminay amin'ny sosavoka misy zao somary sahirakirana araka fiveromana ny azo androany lany androany dia zay mba anjara birikoko eto amin'ny tanàna zany dia mba fanentanana fotsiny anao mba ataoko hoe anao mba jerena le mba sahirana anefa kosany a aleo le arana koa nefa n'le teny président hoe le confinement aloha atao na dia mafy ary ny fiainana fa na izany ary anao samy aloha mba malala sala ozy izy teny tanory ny fiarovantenako aloha zao dia mampiasa ny misotro an'ity tena ty misotro an'ity ako dia rehefa misotro an'ity a dia manasa tanana foana a dia gardeko ny ray metatra dia manao sport zay zany anisa. Amin'ny mahampilalao baolina kitra azy dia misy hatrany ny afatra nomeny ho an'ny mpilalao rehetra amin'izao fiboana izao. Le sport aloha tsy azo elana mihitsy satria fa nihainana hatramin'izay ka hatramin'izao indrindra ho an'ny zalahy manao compétition aleo zany gardena foana le fanaovana antrenemana miafina ary indrindra na ohatrano ary satria tena ilaina le izy raharaha olona mpanao kapetsireo mba tsy atavy ianao a mba ataony abdomino pompy ny dimbaza zavatra retraretraza atao zany mba afa-tsy le anankiray le ti azonao ngamba ndikitenany dia aloha zany atao zany mba hiarovana amin'ilay fahasalamana. Aoriny ny fibona dia manana tetika asa goavana ho an'ny baolina kitra sy ny lafiny sosialy ity Ambatolampy ateroka i Christian Kely. Fa mbola mahakasika fanatanjahantena ihany sy mifandraika amin'ny resaka COVID-19 isan'ny tafavoaka afaka nandresy ity valinaresina coronavirus ity Andriamatoa Botsera Zaime fantatry ny rehetra amin'nisy olona anarana hoe John Love filoha mpitantana ny AGF mitantara indrindra ny zavatra ny ainany sy ny fomba nandreseny izay COVID-19 izay ity filohan'ny AGF ity. Mpitantana fanatanjahantena eo anivon'ny mpiasa-panjakana afaka nandresy ny coronavirus
na dia tao anati ni at sata sa uyan de matu John Love dia nun fita ina de bantra dia tafa boka nandonan COVID-19 fun tenako. Imo zany andriamanitra tompony any ny azoko ampiasana hoe mihinana anazy zany sarotra satria zaho moa misy an'le diabety iny type 2 hitako atahotra zany zaho mianatra le fitsaboana ny anaratra zany de hoentika anasoavana mpiarabe tsy nampiemitra anazy zaho bazay mirosoko foana de namoraliko zany ambony hoe tsy misy olona maty tsy amin'ny androny zany zay ny mitapoka anaty saina zay ia le zava-misy satria re voiala aty zay zany lefa nanomana resaka na fanamafisana ny anticor zany isa zany le finarana ny legima sy le voankazo de efa tratra amin'izay zany nanaraka le traitement reny irahntsika reny mairaina mairahntsika mahita reny de nanamafy koa le sport le fanaovako sport zany tokoa avantage nafako miady tamin'ilay aretina. Nambara ny an-trany fa efa salama tsara ny tenany ankehitriny amin'ny mahafilohan'ny fikambanan'ny mpiasam-panjakana mpanao fanatanjahantena azy izay mivondrona ao amin'ny AZF dia nisy ny avatra nataony ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra. Ny sport zany fanafodiny tsy vidim-bola zany miantso ny rehetrarehetra zany amin'izao amena ara-pahasalamana zao satria ny antsika ny fransisy sportive rehetra tsy mikatona zany mbanao fanatanjahantena koa na azy 15 mitra bibidy isa maraina zany satria ny isa manampy be amin'ny ady amin'ity valana rety zany le fanaovana sport ny mikasika le programme ny AZF fa zany mbola tsisy azoko resana zao satria mbola anatin'ny amena ara-pahasalamana tsika de mety hoe sarotra ny anatanterahana ny fan nasionaly kasaina atao an'ny mahajanga amin'ny taotaona ity hoy ny filohan'ny AZF. Polisy iray nampiasa fitaovam-panjakana atsiaraka ny tokony ho izy. Lehilahy raika ambin'ny folo teo ampilalaovana baolina ny samborin'ny polisy tetsy amin'ny 67 hektara ary mpanendaka iray no tratra tetsy Analakely. Ireo iray nisan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay iarahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Polisy iray mampiasa fitaovam-panjakana tsy araka ny tokony ho izy izay mitarika ny olon-tsotra tsy anara-dalàna no nahato tamin'ny asany. Miteny ho azy arak'izany ny fomba fitenin'ny sary. Vao nahita ity sary nivoaka tamin'ny tambazotra seratserety ny tompona raiky ny polisy pirenena dia nandray fepetra avy hatrany mankasitraka ary manentana ny fitohizan'ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka ny polisy pirenena. Lehilahy raika ambin'ny folo tratra ny polisy teo ampilalaovana baolina no nyraofiny ny polisy tetsy amin'ny 67 hektara avaratra teo madinika. Tafiditra hatrany amin'ny hetsika fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana erovana amin'ny fianaky ny valana aretina COVID-19 hatrany izao fisafoana ataon'ny polisy pirenena izao manitana hatrany ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fanajana ny fepetra fihiboana ny eto amin'ny faritra Analamanga. Analakely, Ray Eriky, 33 taona, mpanendaka rahain-tany voasambotry ny polisy tokony tamin'ny 5:00 maraina lehilahy iray no nendahany nandeha hiasa lasa ny findainy esuite anankiroa nitetina sivy tapitrisa ariary ny antso vonjy ilay rangahy ka ny fanenjehan'ireo navandoza vokany voasambotra teo amin'ny fasandray ny ariny ny ray raha tafapiritsaka ny namany hita teny amin'ny nandritra ny fisavana natao azy ny antso lava lehilahy iray finday iray vola natolotra ny fampanaovana omaly ny raharaha. Nisangana ahitrany goavana omaly tany an-dakabe any Morondava tsy nisy ny naratra sy ny ainana fohy saingy goavana ny fahampitena somary sahirana raha teo ihany ireo mpamonjy vona teo ampifehezana ny afo noho ny fahaterenin'ny lalana miditra ao amin'ilay tanàna entanina ny vahoaka amin'ny Morondava hitandrina amin'izao fotoana ny itsokatsimo izao ho ny tompona andraikitry ny kominina. Mainty rano lehilahy iray saingy amonjy ny asany tany amin'ny karera tany Antsiridriaky no notafiany dalo teny an-dalana naratra mafy ity farany ary tsabona ao amin'ny hôpitaly ny mainty rano amin'izao fotoana izao manao antsoava amin'ny fitondram-panjakana ireo mponina any mainty rano manoloana ny tsy fandriam-pahalemana any toerana. Makasika ny raharaha Andriamatoa Rolimery Sakosa indray dia efa misy lalàna tokony hofoanana eto Madagasikara hoy Maître Willy Razavintsatovo satria misy ny lalàna lasa ataon'ny mpitondra fanjakana fanararota ampahefana mandrindra fa mahakasika ity raharaha resaka Rolimery Sa ity. Fanadiadiana miaraka amin'ny Lova Ramanantsoa Mamy Rasamoely. Fandraisana eto amin'ny sampona politika Malagasy mety tsy hitovy hevitra satria tsy marina zany hoe
amin'ny firenena anankiray na iza na iza raha tany fa hoe tsy maintsy hitovihevitra ny olona satria ny olo mpifidy anankiray a dia misy ny fidy azy a ary misy ny tsy mifidy azy. Ny dikan'izany zany dia hoe le mifidy azy a fantatra hoe tianazy zany raha tsy vadika tiarina, fa ny olona tsy mifidy azy kosa dia fantatra hoe mifanohitra amin'ny olona io ny heviny raha tsy hoe mbola mivadika koa ngamba zany fa mety ho ti azy koa tiarina. Fa zavatra mampaleha taontsika tika tongavana dia zao resahana be dia be ary zavatra hita ary iainana le hoe raha mikasika ny berija sy andriamatoa ro limersia. Tsotra ny teniko satria raha iresaka aminareo androany tsy iresaka politika mihitsy fa iresaka hoe momba ny lalàna, fampiarana ny lalàna, inona ny ilana ny lalàna. Io lalàna zay lazaina fa hoe atteinte la sûreté intérieure de l'état io dia efa lalàna efa antitra be io, mety efa antitra noho ny tenako ary dia lalàna io. Mila efa 60 tao arinona tao aloha zany efa nisy zavatra io a tamin'ny andro ny mpanjanatany ary navirina ihany koa taty arina entina tsy fantatro ny antony satria zany mieritreritra fa tokony hofoanany io lalàna io satria zao a niza niza ny mpitondra teto a dia narara roatra nampiasa n'io lalàna io a anenjena zay olona tsy tiny. Zany hoe tiako tenena am'izany a c'est un instrument entre les mains des petits dictateurs izy io lalàna io fa hoe atteinte la sûreté intérieure de l'état ary somary sy ny aingony kely izy rehefa aveo ary matetika mihitsy de loa hoe incitation à la haine, incitation à la haine za mitetika reo miteny matetika aminareo na amin'olona zay miresaka amiy fa hoe pourquoi inciter à la haine, la haine vient tout seul quand vous faites quelque chose de contraire à la vie de tous les jours. Rehefa tsy mety ny ataonao a amy fiainam-bahoaka satria ny vahoaka anao tokony karakarainao a de tonga ho azy ny tsy fitiavana anao iza ilana koa ve fampirisihany zany zavatra zany. Vao eo anivo ny orinasa jirama niteraka fahasorenana teo amin'ny mpanjifa ny politika vohizin'ny jirama mahakasika ny facturation par l'eau hoy ny fikambanana ny zon'ny mpanjifa mivondrona ao amin'ny kardik ny andinindininy miaraka amin'ny namana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Anatamin'ny desien jirama ny staff ny jirama zay taria teo amin'ny fitantanany talia jeneraly ny ona tamin'ny atao hoe collectif de défenseur de consommateur ny lazako azy satria tao daholy ny soajiny entité rehetra tamin'ny défenseur de consommateur. Inona ny antony? Ny antony zany mba hahalalana ny vaovao marina manodidina n'le resaka hoe facturation par l'eau izay avao amin'ny mpitantanany jiramao zany ny tena hoe ny mpitrano ty resaka facturation par l'eau ty satria nampimenimena nampikaikaika satria any amin'le vidiny jirosorano malagasy mihitsy zay vokariny jirama miteraka fanafitoana ny tamin'ny mpanjifa ataoko hoe miteraka fanafitoana satria ao anatin'ilay volana anao mahita faktura roa telo efatra mifanazavana omeny jirama indray dia hoe tsy mampanina ny fandoavana an'io na ao anatin'ny roa volana telo volana sy ny namany zay ao anatina fifandrifinjavatra manahirana ny zavatra misy eto amin'ny firenena zay nieritreretina hoe tsy voadinika tao anatin'ilay fanapaha-kevitra ve zay dia zay moa nahatonga any mifampiresaka tao amin'ny zareo jirama teny Ambazotovo hoe ahoana kosa mikasika an'io satria tsy zaka ny mpanjifa zay ley fanapaha-kevitra andraisinareo a tonga eto zay miresaka hoanay loha ny fampiresana ny zava-dehibe mila fanazavana ny mpanjifa mikasika an'izay dia zay lafin'izay a dia rehefa mipaporteo ny fifanazavana samihafa dia misy any tateriana asa herinandro tateriana natapapona tateriana ny emotra ny jiramany hoe ajanona ny resaka facturation par l'eau atramin'izao zany hoita eo moa zany tena fanapaha-kevitra raikitra amin'zareo hoe tena najanona tokoa ve satria mbola maheno any zahay hoe misy fitarainana mitranga mikasika an'izay fionana tao na dia niteny ara ny talia jeneral fa najanona ny facturation par l'eau dia raisinay hoe fanapaha-kevitra endry any zany satria evenefa mahatonga fanafitoana ho an'ny mpanjifa raha sanatrika amin'izao fotoana izao ny fampisitrihidy amin'ny lafiny ohatrany zany ka zay mahatonga anay décision sage iny aloha anay ny fanapaha-kevitra ohatranyireny a matsy ho tonga ntsony amina fanapaha-kevitra hafahafa ohatranyireny eo anivon'ny jirama sy ndimirina ho anay atin'ny mpiaro ny mpanjifa.
Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika mitahiry tantara maro mahakasika ny tontolo iainana eto Madagasikara ny ibraon'ny ONU etsy Antaninarenina kanefa dia izao ma izao ho ny APM. Araka izany dia naneho ny heviny Andriamatoa Désiré Razafindrazaka mahakasika izay fahamaizana atetsy Antaninarenina izay Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Tsy nanafina ny alahelony ny fikambanana amisy du patrimoine de Madagascar na ny APM fikambanana izay tarihan'Andriamatoa ho Désiré Razafindrazaka raha nahita fa maiky lafirehatra ny biraopirenena amin'izany tontolo iainana na ny ONU etsy Antaninarenina. Ho an'ny APM dia trano izay vavolombelon'ny tantara eto Madagasikara ary indrindraindrindra eto Antananarivo ny ONU. Ary efa zato taona mahery izay ny fotodrafitrasa izay no indrisy lasa lavenona tampoka. Isan'ireo vakipirenena na tahirin'ny maha izy azy iny amin'ny faritra Antaninarenina izy, toerana izay misy ny tsena zoma voalohany na ny anjoma taloha. Na dia maro aza ireo fotodrafitrasa manan-tantara ny Antaninarenina toy ny BMOI, ny Hôtel du Louvre, ny Hôtel de PTT, dia tsy nahatahirin'ny maha izy azy toy ny ONU izay efa nandray ny foibeany radio Antananarivo mialohany ny ovan'ny ONU izay nijoro teo anivon'ny tanàna mihaja sy ambom-piaonan'ny mpisehatra ara-toekarena. Nampatsahivin'ny APM ny tsy fisian'ny mpakady entina miaro ireo vakoka eto an-tanàn-dehibe. Mirary ny isian'ny fahombiazana amin'ny fanadihadiana tao momba ny avian'ny afo sy ny andraikitr'ireo izay mety ho nahavandoza ny APM ary maniry ny anarenana indray ny fotodrafitrasa ka mba hitoviny teo aloha. Velain'ny Doma Marimoto no isahana ny toeran'ny sekretera jeneraly ny voameran'ny oseanina indianina ao anatin'ny efatra taona manaraka. Ny fiarovana ny faridranomasina ary fanamafisana ny fandriam-pahalemana andranomasina no anisan'ny laharam-pahamehana nambarany mandritra izao fotoam-piasahany izao mitatitra ny vaovao volaravoavy sy tsiry rakotoarsa. Velain'ny Doma Marimoto no sekretera jeneraly ny voamerany oseanina indianina ao anatin'ny efatra taona manaraka no tanterahana ny 15 jolay lasa teo ny famindram-pitantanana teo aminy sy Madame Adi sekretera jeneraly ny COI teo aloha. Ampahay teo karena i Velain'ny Doma Marimoto rehefa sojo be ny faculté ny science momba ny ekonomia atao amin'ny université ny Bordeaux efa taleny fikaroana ary taleny Institut français de Pondichéry ary recteur ny Académie de la Réunion nomboka ny taona 15 ny fiarovana ny faridranomasina ary fanamafisana ny fandriam-pahalemana andranomasina no anisan'ny laharam-pahamehana anambarany Velain'ny Doma Marimoto nandritry ny fotoam-piasany. Tanjony ihany koa ny ampifandrindran-dalana ny fampandrosoana ny faritra indian'ny Oseania sy ny fanajana ny tontolo iainana. Anisan'ny hojerena akaiky ao anatin'izany ny fampiroboroboana ny angovomaharitra, ny fampianarana, ny fahasalamana ary ny fampiofanana arakasa. Ny sekretera jeneraly ny COI teo aloha Madame Adi dia nilaza ireo ezaka vitany mikasika ny fiarovana ny faridranomasina ary ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana eto amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina. Ho an'ny Moramanga kosa indretsika amin'ity vaovao manaraka ity, mitohy ny asa fampandrosoana tanterahana ao anatin'ny kômina Mandialaza distrikan'ny Moramanga na dia ho aza ny ady amin'izay COVID-19 izay lalana mampitohy ny kômina maromaro no totosa tamin'izany fanadihadiana volaravoavy sy tsiry rakotoarsa. Na eo aza ny ivalana retina COVID-19 mitohy ny asa fampandrosoana tanterahana ao anatin'ny kômina Mandialaza distrikan'ny Moramanga vita ny lalana izay mampifandray ny kômina manodidina vokatry ny fandraisana andraikitry ny mponina mandeha ihany koa ny ezaka fametrahana poste avancé ny zandary ary otokanana tsy hoela ny tsena sy ny birao vaovao ny kômina araka nitatitra nataon'ny ben-tanàna Rabenandrasana Philibert. Eo koa ny tena nasy ny mpanolotsaina izay tsy mitsahatra manao ny fampandrosoana raha tsy teny hafa tsy ny fanaovan-dalana manerana ny zanaky ny tanàna sy ny fokontandrehitra. Misy fotoana tsy nahateo anay kely efa tena kansera be zany efa lavaka tena tsy afaka tobilina. Taloha moa izay ary nisorako eto dia fiaraha-miasa amin'ny kômina mifanila vodirindrina dia ao ny mairana tanditra, ao ny mairana pasipotsy. Ratsy daholo zany lalana zany fa noho ny fiaraha-miasa matatra taminareo ary noho ny akasitrahan'ny vahoakany tena dia resy lahatra tanteraka ny vahoaka nanarina zany lalana zany dia amin'izao fotoana izao a dia matesotra an'Andriamanitra fa voarina tanteraka zany lalana ny fokontany sy mampitohy ny kômina hatrany am-pasipotsya dia ezaka nataonay a sy ny mpanolotsaina niara-dita aminay. Faharoa dia ny tontolo iainana, betsaka ny faritra tsy manaja tontolo iainana
Ary matetika moa volany de hoe ripao ny ala fa ny anay de tena nataonay an'Andriamanitra. Ary hitanareo amin'izao toerana misy zao fa tsy misy tevy ala, tsy misy doro tanety a. Ao koa ny azaka nataonay commune, ny fanatanterahana ny fangatahana poste avancé, izay mifepetra mikasika ny trano, izay ny raha niasa tamin'ny commune mifanila, dia ny commune Tanditra, commune Mandelaza, ny fanatanterahana ny trano amin'izao fotoana moa efa ao ny tôle anampiana an'ireo fitaovan'ireo fa ny entina manatanteraka anazy avy any ambony ahafahana mandrindra zany poste avancé zany. Ao ihany koa ny tsena vaovao izay taloha tsy nandeha moa izy io fa amin'izao fotoana izao misy fanarenana goavana efa vonona tanteraka ny tôle vita ny confinement dia ezaka izay anitatra izany tsena izany amin'izany toerana satria volam-panjakana tokoa ny lany taminazy io. Ao ihany koa ny bro CLD vaovao FDL izay efa vita samatsara ary mba eritreretanay mba hosokafana tsy ho ela moa. Nosoritany benitanànan'i Mandilaza ihany koa fa na dia miaina aza ny fidiram-bola ny kommune ao anatin'izao amena ara-pahasalamana izao dia voaloha ara-dalàna ny karama ny mpiasan'ny kommune. Manomboka eto dia iresaka fanatanjahantena indray isika tontolon'ny baolina kitra netitsika manohy izany ary aoriana izao ady amin'ny coronavirus izao dia nampanantena ireo tanora sy ankizy madinika eny amin'ny faritra Ambatolampy aty Iroko iny i Christian Kely izay mpilalao baolina kitra fahiny tao amin'ny kipam-pirenena malagasy tao anatin'ny Scorpion de Madagasikara ny tena nahafantarany rehetra azy anangana sekoly ny baolina kitra amola volana ny tanora ho lasa mpilalao matianina ny tenany aorinan'izao fiboana izao fanadidiana. Za zany efa ry sitrapon'Andriamanitra moa efa mitsangana ara-panjakana ny ecole de foot sy aotoko ty andefana ireo ty zany atiateroka sy manodidina ty zany fa miandry an'io fotsiny ahy karaha ohatra ka tapitra ny confinement dia hitsangana tsy ho ely io a dia tsy maintsy ho lazaiko aminareo ihany ny toyny ohatraohatra ny ahoana no mety ho endrika ilay atao hoe ecole de foot ny Christian Kely? Ny endriny mitovitovy amin'ny aneto Madagasikara ihany fa za koa zany a nosy ala mipetraka avelabe tany France dia mahasamihafa azy kely fotsiny resaka materiely la dia zavatra ny anarako tany a ampitako an'le trakefan'le namako aty dia manao isance amin'ireo namako efa manana ecole de foot amoa dia zay zany nanisan'ny avantageko kely manomboka eo amin'ny 5 taona ka hatany amin'ny 3 taona fa kosa na izany anaty zany ary a za miara-milalao amin'ny namako tiadiroko ety a na senior na veteran dia afaka miarako daholo. Raha ny fijerinao azy matafavoaka mpilalao lasa matianina ve tsika raha ny zava-misy eto Madagasikara par rapport amin'ireo ecole de foot any ivelany zay atao hoe anisan'ny mamokatra mpilalao lasa matianina? Eny tena eny mihitsy ny valiny satria ny tena nakanareo an'izany dia zao bolida sy faneva nge soerako e zahako ny tamin'ireny tournoi any France reny ihany reny a dia miantore ny andry zareo a rehefa tafaraka ohatra inona moa ty falazana azy ty domdom ohatra zany dia inona moa mifakazy amin'ny bolida na faneva amin'ny bankely tsy fa mitovy daholo fa le saina fotsiny mila homanina hoe maninona ny vitany zareo fa tsy vita amin'ny bankely ary zaho mahita fa tena misy bandy bedabe maheto amin'ny tanàna zay tsy maintsy hoe mbola karohana ry zalahy dia mila mifampiresaka tsara reo satria ry zalahy reny matahotsy ny anatona grand club hoe ahoanany atao fa aloaloha tapitra ity dia fanakalo hevitra aminareo mpanao gazety dia resaka amin'ny mpanazatra namana be dabe zay manana ecole de foot a sy manana terrain ary araharotika kely eto aloha fa nisy fotoana tafaraka tamin'ny gouverneur era somaromaka tao anaty avion ra iandr'izay fantatra izy hoe mpitantarana mpitantana foty a dia nisy fotoana resaka taminy a dia nyteneny tamiko izy hoe aloha izy tapitry confinement ty fa afaka mifampiraraha tsara afaka manampy anahy izy amin'ny zavatra ndray zareo satria izy a hitsy hitarata maty zay tambo hitateroka mahimpa 10 minutes amin'ny voiture zany misy azy dia voatapitry dia sura fa hitazomo zay teninay. Ary sary mahafinaritra mahakasika ny tovovavy tsara tarehy no entintsika mamarana ny fotoana amin'n'ity hariva ity sy Ramatoa Kely Nely Anjaratiana no tovovavy tsara indrindra voafidy solotenan'i Madagasikara amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena na ny Miss Monde izany. Anjaratiana Nely izany no nahazo ny Miss Madagasikara dia izy no isolotena any Madagasikara any amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fanadidiana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. I Ramatoa Kely Anjaratiana Nely 70 taona Miss Diaspora no lany ho Miss Madagasikara taorian'ny famaranana tamin'ny fananana Miss Madagasikara 2020
izay nitoto-tsaina nandritra ny lanonana tsy azo natrehan'ny be sy ny maro tetsy Ivandro Omaly. Ianjaradinan'ny Eliaraka izany no hitondra avy ny voninahitry gasikara mandritra ny fifaninanana iraisam-pirenena misy monde andihan'ny 70. Irandriamaro faratiana misy Iorombe ary 20 taona monja. Izy kosa no voahositra ho premier dauphine raha toa ka misy Diana Vanimbelo Tamara 80 taona no nasandratra ho deuxième dauphine. Araka ny nambaran'ny komite pirenena mikarakarany misy Madagasikara na ny CNMM dia nahavalan'ny fanontaniana napetraka amin'ny fanaraka amin'ny vinatratrarina hiatrehana ny fifaninanana misy monde izy ireo. Tsotra, fohy ary mazava ny valiteniny. Na lalan'ihy, lalan-tsaina voizin'ihy misy monde ihany koa ireto mpifaninana reto. Madagasikara sady tsara, manankarena ary sady manam-pahaizana. Ary tiako koa ny komite hagnampizaha amin'ny asa soa izay tiako atao. Mandritra ny nampamisy diaspora zaho, izaho efa nanomboka asa soa. Nagnampy zaza sahirana tamin'ny association Maintendu pour Madagasikara ary nagnampy koa amin'ny arovava mandritra ny valana aretina coronavirus. Teraka tany Port-Berger ianjaradinan'i Eli ary nifindra tany Frantsa tamin'izy vao eny taona. Manana bakalorea siantifika, nanaraka fianarana momba ny relation client ary miasa amin'ny resaka assurance et mutuelle amin'izao fotoana izao. Manana maripahaizana licence en science de la vie ihany koa izy. Dia iny fanadihadiana ihany koa tompo lasy tompoko vavy no ametrahako ny veloha mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Hisaorana betsaka ianao tany tokantranotany hinara ny aino sy ny jery hatramin'ny farany ny vaovao. Hisaorana ihany koa ireo namana teknisianina niarana natosa ny vaovao sy ny namana rehetra mpanao gazety na natosa ny vaovao tamin'n'ity androany ity. Veloma tompoko.